Raikitra indray zany ity krismasy a. Ah, feno indray zany fiangonana feno gasy kristiana kristiana be. Fa ny any zavatra tena tsy azoko aminareo ry reto a. Zavatra tena tsy azoko aminareo a. Dia nareo kristiana gasy reo a matahotra ny ho faty. Maninona nareo tena matahotra mafy ny ho faty? Hein? Raha ohatra ary hoe any zany paradisa any, any akaikin'i Jesosy any, fiainana mandrakizay, zay no mamaika, de maninona matahotra matahotra ho faty be nareo? Tsy ohatran'ny silamo, tsy ohatran'ny iza reto bouddhiste, tsy ohatran'iretsy olona hafa retsy. Fa matahotra ny ho faty. Zay zavatra tsy azoko amle kristiana hoe inona ataonareo faty? Sady raha ohatra hoe ka andeha grevy nareo tsy manaiky ny ny inona moa zany ny tsiny azo lena ataon'i Andry Rajoelina ka raha ohatra maty nareo a ka tsy efa Jesosy ve niantso anareo e? Tsy efa nantsoin'i Jesosy ve nareo? Tsy efa faly ve nareo nantsoin'i Jesosy? Fa de zao de zao a Kristianina Madagascar feno Facebook isan'andro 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 aty andafy filazantsara midera an'i Jesosy tsara ny asany miaro anao Jesosy maka tsy maka roa nefa dia matahotra ny ho faty a olona 30 tapitrisa 30 tapitrisa dia miaritra ny jaly a sy didy jadona nataon'i Rajoelina 30 tapitrisa. Satria inona? Tsisy mba sahy midina an-dalambe fa sao dia tifiriny ny miaramila. Miaramila moa firy? Te hanisa ny 30 tapitrisa. 30 tapitrisa! Dia jereo zao a, namoaka tsy haiko, 1200 miaramila ry zareo amin'ny fetifety io satria hoe sao dia korontana ny olona dia 1200. Inona moa dikan'ny 1200? Inona ny dikan'ny 1200? Raha nanao fanonganam-panjakana teny Ambohitsorohitra firy ny gasy maty teny? Firy? Dia nitsoaka ny miaramila. Ka raha ohatra ka samy miaraka midina an-dalambe daholo ny gasy 30 tapitrisa tsy d'accord tsony aho amin'ny fijaliana mahazo Dia afaka hitifitra iny ireo maramila ireo avy vita iny. Ireo maramila ireo koa matahotra ho faty ohatranareo koa e. Matahotra koa ireo e. Tsy azoko a. Tena hoe matahotra maty ty e, matahotra. Iny e ataonareo ho faty. Nareo ihany mieritreritra fa raha ohatra ka maty dia amin'ny androny nantsoin'i Jesosy. Dia inona atahoranareo? Dia alenareo a miaritra fijaliana be zao. Fijaliana ao Madagasikara zao e. Jereo na ny rano, jereo na ny fiainana. Zao koa angambany e, tsy fantatrareo koa angamba hoe ahoana izany fiainana izany a. Fa raha mijery ny fiainana, za indrindra indrindra miasa amin'ny hotely a, mijery ny fiainan'olona aty a Suisse a, dia zao ianao gaga ianao. Gaga ianao fianakaviana miaraka amin'ny ankizy a, mandeha hotely, restaurant, miaina, inona moa zany, manao vacances. Zao zao ny olona zao krismasy a, mankany amin'ny sud Italie a, feno embouteillage ho any amin'ny sud Italie, miaina ny olona. Eritreretinareo hoe fety anniversaire ao, dia tonga i maman dia fianakaviana misy tsy haiko folo, 12, na faha 50 taonan'i bebe dia misy misy fianakaviana any amin'ny 30. Dia hozy bebe ah ah za za mandoa ny vola ah tsisy mahazo mandoa vola tsisy mahazo mandoa chambre. Manambola ny olona, tsy mijaly ny olona, tsy mijaly sakafo, tsy mijaly écolage ange tsisy jaliana. Na Madagascar dia zara fa mihinana. Ka raha ohatra mantsy hoe milamina ny fiainana dia tsy maninona avelao ry Andry Rajoelina. Fa nareo ara mijaly tena fadiranovana nareo mahantra indrindra eran-tany ah fa nareo ah Tsy hisy hidina an-dalambe. Mizaka ny tsy rariny nareo an, mizaka ny mangirifiry nareo an, tsy hisy hidina an-dalambe satria matahotra anao faty. Tsy ka ny inona moa zany ireo silamo ireo? Ireo silamo ireo raha ireo silamo ireo anaovan'i Andry Rajoelina an'io efa napokany, efa nanemaniny efa ela be Andry Rajoelina io. Manino zareo tsy matahotra ho maty ireo silamo ireo? Na jereo ireo bouddhiste ireo, ataontsika hoe any Hong Kong, rehefa miady, any guerre de Vietnam, ny hindouiste, tsisy matahotra ho faty ireo. Fa hiteny isany ihany no kristiana nefa matahotra ho faty dia tsy azoko. Tsy azoko mihitsy ilay izy. Tsy azoko. Na jereo ary, i Papa ary miteny hoe ah, ankino amin'i Jesosy ny fiainanareo, aza matahotra fa Jesosy miaro anareo. Nefa i Papa 2 millions d'euros ah, no sécurité ny Papa nankany Corse teo, 2 millions d'euros. Ao ny avion de chasse, ao ny bateau, bateau de guerre, ao ny firy, 2700 militaires. Ny ao France fotsiny fa hafa ny avy any Vatican, garde suisse no entin'ny Papa tany. Dia ao ny agent secret, ao ny sécurité intérieure, ao ny. inona moa zany ny ny interception par drone, ao ny fohy, tsy zala tsy natao a ny arovana ny Papa. Ah, fa manino Papa matahotra ho faty? Dia misy miteny hoe ah ka izy kosa anie à titre chef d'Etat izy fa tsy ka nga moa ny any an-danitra nga moa Jesosy tsy fahafatesana misy maha chef d'Etat anao? Fa rehefa ianao mi-sur anao ianao miteny amin'olona hoe hoe baiboly atokisana, tenin'Andriamanitra atokisana, matoa anao maty dia antsoin'i Jesosy, izay no tenenao amin'ny olona dia tokony izay ilay izy. Ah, fa maninona no matahotra ho faty? Fa matoa ilay matahotra ho faty justement eo ilay olana. Fampiesonana ilay izy, ianao ampiesonina amin'ny baiboly sy ny toa toa, ianao mijaly, fadiranovana amin'ny inona moa izany fiainanao isan'andro isan'andro ao Vatican, mangady fotsiny ianao dia vola ao, feno vola ao Vatican, feno, feno, feno vola ao, banky ao, blanchiment d'argent ao, mafia ao, ao daholo. Dia tenisa ny asain'ny mivavaka. Ka zay le izy, manaova krismasy, manaova krismasy sambatra, ataovy ho avy Jesosy, izay Jesosy teraka tany Betlehema, ataovy ny fety, andro ririnina 25 décembre, nefa ny inona moa ny mpiandry omby hono mbola teny an-tokotany, hoe teraka hono ny inona moa zany ny ny mpanjakan'ny mpanjaka dia nantsoina le mpiandry omby teny teny ankalamanjana. Nefa 25 décembre tany tany Bethlehema. Fa zay fotsiny le izy e. Tsy azoko hoe inona no mahatonga ny gasy matahotra ny faty. Maninona matahotra ny faty. Tsisy sahy midina an-dalambe zay tian'olona anaovana anareo satria nareo matahotra. Matahotra ny faty nareo. Nefa nareo kristianina. Inona atahoranareo andeha ho any paradisa? Milay nge zany e. Aleonareo miaritra ny afobe eto ambony tany. Tena afo be io iainanareo ao Madagascar io fa tsy fantatrareo. Afo be io. Mijaly nareo amin'ny rano, mijaly nareo amin'ny électricité, mijaly nareo amin'ny lalana. Eritreretinareo ve zany hoe ataontsika hoe ohatrinona ny kilao vary? 4000. Dia firy no inona moa zany ny vao mahazo vary iray gony? Raha fianakaviana iray trano, 4000 nefa ny journée amin'izao fotoana izao miasa journée ohatrinona ny vola raisina? 5000. Dia vidianina vary iray kilao fotsiny ny karama journée amin'izao fotoana izao. Mijaly anie zany e. Dia ahoana ny ny akanjo, ahoana ny inona moa zany ny ny écolage ny mpiandry, ahoana ny be dia be fa dia mi-survivre nareo mande amin'ny ny fiainanareo eto ambony tany mi-survivre anatin'ny inona moa zany a afo be tanteraka nareo eto ambony tany eto fa tsy sahanareo ny hidina an-dalambe satria nareo matahotra ny ho faty. Tsa nareo tsisy masahy vahoaka 30 tapitrisa ve rangahy dia tsisy masahy na ny ray na ny ray a midy andalambe anohitra ny didy jadona ataon'i Andry Rajoelina io tsisy a firy ny miaramila firy nareo 30 tapitrisa tsisy sahy maninona no matahotra maninona no mitabataba aty amiko a zay mino an'i Jesosy a zay matoky ny fiainana mandrakizay zay ohatrohatrohatrohatrohatro maninona no matahotra nareo a fa raha reo reo silamo reo Tsy matahotra an'izany ireo. Ataony manne manne. Eh, zao nanaovan-jareo an'i Ben Ali tany Tunisie. Zao nanaovan-jareo an'i inona moa izany Hosni Moubarak. Ataony manne manne. Jereo hatramin'i Bachar al-Assad ary. Bachar el-Assad anisan'ny tena cruel izany. Nataony zalahy nanne manne vao farany teo. Ah. Tany guerre tany be Vietnam, nandady ny Amerikana, nandady ny Amerikana nefa miaraka amin'ny B52, miaraka amin'ny bomba, miaraka amin'ny tout et tout. Anatin'ny 25 ans, il lâche pas. Ces gens là tsy matahotra ho maty reo. Fantareo dikany hoe banzai? Banzai zany a terme an zareo asiatique, indrindra fa ny japonais. Hoe aleon zareo zany hoe hiarovana tanindrazana, misy avion amerikana eny a de mandeha avion suicide. Anaty avion izy a de adonany amin'ny inona moa zany avion adverse. De miteny izy hoe banzai! Banzai zany rehefa hamono tena izy. Ohatran'izany ny ny japonais. Japonais rehefa ohatrany hoe menatra izy amin'ny fiainana, ohatra tsy ireo samouraï ireo, menatra izy amin'ny fiainana rehefa tsy naharo ny olona tokony harovana izy dia manao mamono tena. Harakiri filazana izany. Atsoka ohatr'izao le inona moa izany le sabatra. Menatra. Madaga ny gasy angamba mahalala menatra izany. Jereo ataonay ry Rasoamaromaka ireo. Jereo ataonay ry iza moa Augustin Randriamananoro ireo, jereo ataon'i Hery Lanto Rakotomanga ireo, ireo nga manana henatra zany? Hery Lalatiana Rakotondrazafy, tsisy henatra zany ireo, tsy mianatra mandainga ireo, tsy mianatra milelaka vody ireo, ireo ireo olona ireo, fa ny samouraï japonais, guerrier japonais a, de tena hoe rehefa tsy maharo ny olona tokony arovana izy de mamono tena, manao harakiri, ah, de rehefa tonga ny guerre de afaka mamono tena hoe za hoentiko ty avion ty de adonako amin'ny avion ny Inona moa izany adversaire? Bon, banzai ny tenenin-dry zareo rehefa hanao an'izay zavatra izay, satria ireo olona ireo tsy matahotra ny ny handeha ho any. Fa tena isan'ny Afrika, inona moa zany tena isan'ny kristiana matahotra ny ho faty, 30 tapitrisa dia mijaly eo zay raha Andry Rajoelina, Andry Rajoelina tsy sahy tsy sahinareo satria manana maramila firy arivo ary ireo maramila ireo nge tsy miaramila rehetra nge no miaro an'i Andry Rajoelina e! Fa le bebe kely vitsivitsy mahazo vola ao fotsiny fa tsisy sahy na ny ray tsisy sahy. Sûr daholo.